Coucou daholo nareo. Vehivavy galy à la barre. Miaritsoa ny tena anarako. 19. Mbola mianatra. Mbola mianatra rahavavy Jenly. Mipetraka Analamahitsy Carrère, Rose du quartier. Ka marina izany, tsy tezitra amin'izany aho na mbola atao teny isany ara hoe tena tia ianao bebe chérie rehetra iny mety foana. Sexy gialy, tsisy ankoatran'izay. Tsy afaka ny handeha hiofana hanao masera mihitsy aho ka handeha hanao jupe hatreny ankitrokely. Tsy mba. F'aiza no misy an'izany? Tsy mahay an'izany aho. Efa vehivavy nanokan-tena ho an'Andriamanitra ho vehivavy ka. Tsy mahay. Raha amin'izao aloha mbola tsy mieritreritra ny hanao satria mbola manam-pikasana ny hiteraka vehivavy kely tena izy fa tsy sarintsariny dia lehilahy Be mpanao ringo be. Vao teraka tany Amboka dia efa natokan'Andriamanitra ho vehivavy fa teo amin'ny 18 aho vao nanomboka hoe déguisé vehivavy tanteraka. Fanontaniana tiako be indrindra. Lehilahy beau gosse kosa aloha e, tsy afaka hiaraka, tsy afaka ny handeha hiteny hiaraka amin'ny olona tsy tsara fa lehilahy beau gosse an, mangamanga kely an, lava be an, madio an, bokona an, Andriamanitra ô, mihetsika be sahady ny vozako. Dia inona koa? Zay, lava be, manambola indrindra indrindra, tsy afaka hiaraka mihitsy kosa ka lasopina 300 mitsangana ny andeha hitondranao anà ho an'ilay futur sipako. Célibataire. Mba iangaviana re ry côté anà azafady fa célibataire. Faly nitsinjaka nandiry ravina nampiakatra amponga rehetra iny an. Fa tojo amin'ny tanjon'i Irina ny ray aman-dreny. Tonga amin'ny tanjon'i Irina ny ray aman-dreny hoe lasa vehivavy ilay zanako. Tsy mba tafy tsy mitate. Fa tadiavinareo hanao body building ve za e? Te ho bokona be eo aho, raha vao mikotrana dia lasa bokona be f'efa naturel. Iny tompoko atonga nareo. Za ihany manao maquillage-ko. Hafatra kely ho an'zareo an, le mbola tsy misokatra ara-tsaina, aleo mianatra. Ndeha mianatra dia mahafantatra hoe afaka miaina ohatrinareo izay fa tsy ho fefefenareo amin'izay tiana izay. Izay manao an'ilay izy fa tsy nareo ary izay migoka fa tsy nareo. Ah, hafatra kely ho an'ny mpankafy an, za koa tia be anareo dia je t'aime daholo, des bisous. Mandihy hono. Sahy antena isany ampandihana ahy eto. Mandihy hono reto aho. Dia misaotra betsaka anareo nanaraka hatramin'ny farany an, dia abonneo ny page-ny zareo io ary ino ny anarany fa tsy afaka mitodika mafy aho fa sao miolana eo ny atiko. Fa io ary ino ny anaran'ny page-ny zareo. Hay, fa tena miovaova tsara koa ny lelako. Merci, bisous, bye bye.